Tompoko lahy sy tompoko vavy, faranako izao teniko izao eo ampatsiahivina zava-nitranga iray raikety ny tantaran'ny firenena. Tamin'ny 15 volana novambra tamin'ny taona 1920 sy 1920 nanoratra taratasy iray Don Bosco, taratasy izay nalefany tamin'ny mpanjaka Ranavalona Fatelo. Tonga teto tokoa io taratasy io, ary masoko mbola nahita azy tamin'ny taona 1979 tamin'ny rova. Tsy fantatra amin'izao hoe very tao anaty le fandoronan'ny dora ny rova ve izany taratasy izany sa ahoana. Fa tonga tamin'ny mpanjaka Ranavalona izany taratasy Don Bosco izany. Nangataka fiaraha-miasa tamin'ny mpanjaka vavy taty Madagasikara Don Bosco mba hanampy azy amin'ny fanabeazana ny ankizy maro no antony nanoratany Don Bosco izany taratasy izany. 5 taona taty aorina tamin'ny taona 1970 dia tonga niasa teto Madagasikara ireo salesianina voalohany zanaky Don Bosco, ary androany dia izy mihitsy no hitatsika no tonga eto anivotsika. Ilazako izany mba anamarina fa efa ela ilazako izany mba anamarina fa efa ela sady lalina ny fifandraisan'ny Don Bosco a Madagasikara, ny famatoran'ny Don Bosco sy Madagasikara malalatsika. Ka irina mbola haritra ela mihitsy izany fifandraisana izany, sady hotrahin'ny tompo hatrany izany fiaraha-miasa izany hanasoavana ny ankizy sy ny tanora malagasy. Ireo ankizy sy tanoran'ny Don Bosco avy amin'ny oratorio Don Bosco Ivato izay amin'izao fotoana izao te aneo mitabeo atsika, anehoana fisaorana ho atsika rehetra tonga manatrika etoana. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Dia tiaka mafy be ary isaorantsika an'izay efa namara fa lalina fitantanan'Andriamanina. Maro amin'ireo olo-masina naniry handalo eto amin'ity nositsika ity tamin'ny fahavelona. An'Andriamanitra ny fandarana tanteraka ao atsika izany ankehitriny. Milohan'ny andraisany ray aman-dreniny fitenenana ary dia araky nambarany tompon'andraikitra ny fikambanany Salesianina eto Madagasikara dia ireo ankizy sy tanora avy eo amin'ny fikambanany reny Don Bosco no aneo amintsika izay fisaorana sy fankasitrahana izay dia omena azy ireo ary ny fanohizana amin'izao vavaka iombona antsika menakavy izao. Vita be. Mapetaka kely isika skoto sy fanilo eo ampovoan'ny kianja. Mipetaka ny skoto sy fanilo rehetra eo ampovoan'ny kianja aloha. Ny skoto mipetaka tsy mahita metabeny olona dia mapetaka kely isika eo ampovoan'ny kianja. Mipetaka ny skoto. Mipetaka ny mpiservy. Maria,